Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ampifaliana indray no anolorako anao ary ny fizotran'ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana fa dia nanomboka tamin'ity androany ity dia somary nahazo vahana kely ny tsio-drivotra avy aty atsimo atsinanana, izany hoe amin'ny ankapobeny izany dia somary hangatsiatsiaka indray ny andro ato anatin'ny 2 andro voalohany moa no tena marina izany. Ny sabotsy efa somary misava izay volon'andro ririnina izay, hanao volon'andro ririnina izany iny morontsiraka atsinanana manontolo iny. Raha tsotsorina dia hisy orana aty amin'ny morontsiraka izany, aty amin'ny morontsiraka atsinanana no hisy ny orana. Ho an'ny aty ampovoan-tany kosa dia mangatsiatsiaka ny andro ary arahana erikerika mandrahona amin'ny ankapobeny, arahana erikerika ny vao maraina sy ny takariva. Ny ao amin'ny tolakandro kosa dia somary hisava izay andro izay, izany hoe raha fintinina dia ho maina amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy izany ao anatin'ny 3 andro ho avy, ankoatran'izay erikerika sy orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay, fa ho an'ny filazana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana aloha dia misy filazana izay somary mampanahy ihany ny habetsahan'ny rotsak'orana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Antalaha sy ny faritra Analanjirofo iny, indrindra moa fa manodidina ny Maroantsetra aty izany. Maroantsetra no somary ho be betsaka ny rotsak'orana, tokony hitandrina araka izany ny amin'izay toerana voalaza izay. Mahakasika ny toetry ny andro rahampitso maraina ary dia tahadika fa mbola mangatsiatsiaka ny afovoan-tany manontolo vokatry ny somary manjombona izany vao maraina ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny, mety arahana herika misava tsikelikely kosa izany, hita taratra ihany ny masoandro rehefa manatona ny mitataovovonana. Misy ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanana, izany hoe Antalaha, Analanjirofo sy ny faritra atsinanana hatraty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany aty. Ny ankoatran'izay kosa dia ny masoandro no hiban-toerana. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia mbola mitoetra hatrany izany izay orana malefaka izay aty amin'ny faritra atsinanana sy ny faritra Analanjirofo. Somary hanakotroka izy aty amin'ny faritra Sava sy Diana aty. Misy tandrifin-drahona kely ihany koa miserana aty amin'ny morontsiraky ny Sofia sy ny faritra Boeny. Mbola mandrahondrahona aloha ny aty amin'ny afovoan-tany ary mety arahan'ny herika hatrany raha ho an'ny takariva. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray raha ho an'ny rahampitso ihany dia somary tafalatsaka hatramin'ny 22 ka hatramin'ny 25 aloha izany ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana izay nahitana fidinany ihany koa. Ny aty andrefana kosa tsisy fiovana firy, 31 ka hatramin'ny 35 degré Celsius ary izay no mafana indrindra, izay 35 izay ny faritra atsimo andrefana. Betsiboka ny faritra Sofia no ahitana an'izay, 34 kosa any amin'iny faritra Boeny iny. Toy ny mety ho toetry ny andro ihany raha ho an'ny zoma kosa indray dia manorana aty amin'ny faritra Sava sy ny ilany atsinanan'ny faritra Diana aty, mahazo ny faritra Analanjirofo hatrany. Misy herika moa izany aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro, somary mandrahondrahona aty amin'ny faritra atsinanana sy Vatovavy aty ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny vinavina maripana ho an'izay zoma izay dia 23 ka hatramin'ny 26 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, efa somary miakatra aty amin'ny faritra Analanjirofo, 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, 34, 35 ny ambony indrindra dia any amin'ny faritra Betsiboka, izany hoe Maevatanàna no ahitana izay. Amarana ny mety toetry ny andro ary dia ho an'ny asabotsy efa somary lefy ny tsiokan'ny rivotra mangatsiaka avy aty atsimo atsinanana, izany hoe efa misava, izany hoe maina izany aloha amin'ny ankapobeny ny faritra rehetrarehetra saika manerana ny nosy. Mbola misy orana malefaka hita taratra kely ihany na izany arany aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy Analanjirofo. Aty an-tampony aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy no ahitana orana tandrifindrahona izay mety harankotroka, torak'izany ihany koa ny tapany avaratry ny faritra Sava, maina izany ny ankoatra an'izay. Mahakasika ny maripana kosa dia efa ahitana fiakarany 24 ka hatramin'ny 27 aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana ary 32 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Izay no mafana indrindra, izay 34 izay dia hita any amin'ny faritra atsimo andrefana no ahitana izay. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.